Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Tsy mitsahatra ny faneho-kevitra avy amin'ny antoko politika sy ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fikasan'ny mpitondra hikitika ny lalam-pandrenana. Tsy anjaran'ny mpitondra efa ho lany fe-potoana iasana ny mikasika lalam-pandrenana, fa raha atao izany dia tetika hitazomana seza ho izy ireo. Ahena ny famoaham-bolam-panjakana makany amin'ny orinasa Jirama sy Air Madagascar amin'ny taona 2024 raha ny nambaran'ny Iraky ny tahirim-bola iraisam-pirenena eto amintsika. Mila fehezina ny fandaniana ary ampiakarina ny vola miditra. Androany sy rapitso no iaina mivantana ny Tour du Monde de la Francophonie ny fahita lavitra TV5 Monde. Anisany mandray anjara amin'izany Madagasikara, eto Antananarivo no anatotosany ary etsy amin'ny Gare Soarano no anaovana izany. Nankalazaina androany teny amin'ny tranobe Ambohimanga ny asom-piandrianana ny fangatahana mikasika ny taom-baovao malagasy iraisana. Nisy ny fizarana nofokena amin'ny tapihavanana. Manomboka miaina ankehitriny ny herin'ilay orkany Mariana andalo tany Porto Rico raha ny vaovao farany. Namela takikatra betsaka nefa izany. Tapaka tanteraka ny herinaratra ny an-toerana. Ny andindindreo avy hatrany. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam vaovao Kolo TV hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao tsy mitsahatra ny fanehoan-kevitra avy amin'ny antoko politika sy ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fikasan'ny mpitondra hikitika ny lalam-pandrenana. Raha toa ka atao izany dia tetika hitazomana seza hoy izy ireo. Fanadiny Andry Raharson. Azahodina an-tsaim-bahoaka hatrao voalazana lalam-pandrenana mikasika ny datim-pifidianana ary miantony rehetra anohatra izany fikasana anova lalam-pandrenana ataon'ny fitondrana izany ny antoko Freedom araka nambaran'ny filoha nasionaly ny Andre Tongarivo Rakotondra Zafy Lalatiny. Zahay dia mitako hoe tazomy ajao ny voalaza ny lalam-panorenana mikasika ny datim-pifidianana tokony atao amin'ny taona ho avy fa tsy fotoana izao ary tsy mety hanaovana ny révision constitutionnelle io satria aminay ohatra ny manœuvre ihany zay hitadiavana ny morana fifidianana. Ny fanontaniana napetraka Freedom moa dia hoe possible ve mikarakara fifidianana anankitelo ao anatin'ny taona anankiray raha anao référendum sika tsy maintsy anao législative sika fifidianana solombavam-bahoaka anao fifidianana filoham-pirenena ihany koa zaka ny toe-bolantsika ve zany vita ve fikarakarana ara materialy ara teknika an'izany maninona tsy mitondra fanazavana ny tompony ndraiky mpanjakana tandrify an'izany dia izay manamafy hoe tsy fotoana izao ary miantso ny olo-pirenena rehetra ny mpanao politika ny société civile tsy anaiky an'izay fikitihana ny lalam-panorenana izay amin'izao efa akatoky ny vanim-potoana tokony hanaovana ny fifidianana izao. Efa taona ny anan'io lalam-panorenana ko nahoana no amin'izao herintaona sisa izao no kasihany izany lalam-pandrenana izany hoe kosa ny filoha nasionaly ny PSD Bezaza Eliane. Fa izay dia mitsipaka marindrano izany fikasana izany. Hitanay fa tena tsy fotoana n'izao. Efatra taona izay no lasa raha ohatra ka zavatra tsy azo ny ainana io lalam-panorenana io satria tsy izay rery fa betsaka ny olona mahita lesoka amin'io hatramin'ny article 54 zay ny vadibadiana teto ny tondrana malety sy ny karazany any amin'ny Assemblée nationale constitution itondrana malety zany angamba ny discussion tokony atao kanefa à 1 an des élections article 46-47 no etsehana de article 143 kaskan'le collectivités décentralisées hoe ampidirana le fokotany de fahitanay azy zany miengagé anay zay hoe manœuvre dilatoire hoe sady hanemorana ny fifidianana filoham-pirenena no azahoana le prérogatives de puissance publique.
tsy fotoana kasina lalam-pandrenana zao Horabeky Jana Félix filao nasionalin'ny Kamefikono hoe nanolotra tsosikevitra kosa izy amin'ny tokony hanoran'izay maniry candidat tolo-kevitra amin'izay tia nokasiana amin'ny lalam-pandrenana manakaheroa ka miaraka olan'iny amin'ny programme asany. Tia ampiandohana aloha dia fahazosorina hoe angamba tsy fotoana zao satria efa marana ny mandat atao hoe herintaona io sisa dia ho tapotra ny mandat ny voalohan'ny republika hatramin'izay tsy nikitihiny sao hoe vao kitihina le izy ny hevitra fotsiny dia tsotra koa hoe aleo zay filoha ho avy eo no hikitika ny lampanoreniny kanefa tsaratsara kokoa ho an'ny le candidat rehetrarehetra mitondra ny sosikeviny zany hoe arangaranga ny sosikeviny anatsarana ny lalam-panorenana io satria rotsaka hofidiana izy ka tokony efa manana heritreritra volavola any any heritreriny hoentina anatsarana ho anakitihana ny lampanorenana io ka any amin'ny propagande izy zany dia tokony arangaranga ny avy hatrany izay volavolan-kevitra fantsiana izay eo no ahitan'ny olona hoe olany izy na tsy olany na eken'ny olona izy na tsy eken'ny olona. Araka ny loharambo vaovao voaray tamin'ity androany ity dia efa misy volavolampanitsiana lalam-pandrenana mandehandeha any ampelantanan'ireo solombavambaoka manohana amin'ny fitondrana mbola manamafy ny tsy fiainon'ity mpitondra ity ny hafa sy izay mifanohi-kevitra aminy izany fetsika izany araka ny mpanara-baovao. Amin'ireo mpanara-baovao ihany ny fiatrehana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ahafahana manolo ny mpitondra tsy mahomby sy mampatra vahoaka sy firenena mamaika ny vahoaka. Manamafy izany ihany koa ny antoko politika maro sy ny fikambanana maro maneho hevitra manoloana ity fikasan'ny mpitondra hanova lalam-panorenana ity. Mitaky ny fampiarana ny didim-pitsarana navoaka ny Conseil d'État ny amin'ny fifidianana ny solotena ny firaisamonim-pirenena ao anatin'ilay rafitra ACDDED ireo mpikambana eo anivon'ny CNIDH. Mioramanitra. Tsy hemitra ny amin'ny fitakiana ny fampiarana ny didy navoaka ny Conseil d'État ireo mpikambana eo anivon'ny CNIDH na Commission nationale indépendante des droits de l'homme. Ho azy ireo, feno ny fepetrahafana manangana ilay rafitra HCDDED na ny Haut Conseil pour la défense de la démocratie et de l'état de droit. Nanisy aza ny fitoriana nataon'ny filoham-pirenena teny anivon'ny Conseil d'État ny amin'ny tokony hanafoanana ny fifidianana ny solotena nataon'ny CNIDH fantatra tamin'ny didy navoaka ny fitsarana fa ara-dalàna ny fifidianana nataon'ny CNIDH. Ho an'ity rafitra miaro ny zon'olombelona ity hamazava ny fifidianana nataon'izy ireo ary efa fantatra fa ny ministry ny fitsarana teo aloha Imbiki Anakile no voafidy solotena azy ireo ao amin'ilay rafitra HCDDED. Raha ny fanazavan'ireo mpikambana tsy avy amin'izy ireo intsony anisakana tsy hananganana ny HCDDED. Ny mpitondra araka izany no tsy manana finiavana nangana ireo rafitra ireo. Ankoatr'izay misy amin'ireo olona voafidy na voatendry handrafitra ny HCDDED raha teo no tsy mitovy firehana amin'ny mpitondra. Raha tsy ahivona mpikambana miisa 7 no handrafitra ity androm-panjakana ambony HCDDED ity izay ahitana solotena iray avy amin'ny anteny merandolona, anteny meram-pirenena sy ny firaisamonim-pirenena, ny holavitry ny mpanao gazety, ny CNIDH, holavitry ny mpisolo vava, ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana, ny fitsarana tampony ary ny fiadidinan'ny Repoblika. Ny fananganana ity rafitra ambony ity ihany koa anefa no ahafahana manangana ny fitsarana ambony na ny Haute Cour de Justice ahafahana mitsara ireo mpitondra fanjakana eto amintsika. HCDDED izay rafim-panjakana manokana hiady amin'ny fanaparam-pahefana ataon'ny fanjakana amin'ny tsy fanajana ny demokrasia na ny tany tandalana. Ahena ny famoaham-bolam-panjakana makany amin'ny orinasa jirama sy Air Madagasikara amin'ny taona 2024 raha nambarany iraky ny tahirim-bola iraisam-pirenena teto amintsika. Mila fehezina ny fandaniana ary ampiakarina ny vola miditra. Fezora faly. Manana ny teny farany hatrany ny mpamatsy vola amin'ny fanapahan-kevitra sy ny resaka fitantanam-bola eto amin'ny firenena. Tao anatin'ny tatitra ny iraka ny tanterahan'ny solotena ny tahirim-bola iraisam-pirenena, Mills Marshall teto amintsika. Mila fehezina ny fampiasam-bola toy ny karama sy ireo fandaniana tsy voarakitra na teti-bola amin'ny alalan'ny fampiakarana ny fampidiram-bola anaty kitapo-bolam-panjakana. Taken'izy ireo ny hanonerany fanjakana ny anjarany amin'ny fanentsemana ny trosan'ny Air Madagasikara mialohan'ny ny fanaovana sinisy fiara-miasa amin'ny Air Austral izay nambaran'ny ministra fa tanteraka amin'ity taona ity saingy tsy mbola voafaritra mazava. Les discussions sur le partenariat stratégique pour Air Madagascar se poursuivent. Ny resaka momba ny partenariat stratégique ho an'ny Air Madagascar dia mitohy
ary ny fanasoniavana ny fifanarahana farany dia mila fanatanterahany fanjakana malagasy ny anjarany anorenana ny fatiantoka tany aloha. Ny resaka ara-teknika ny tena mila lamina sy dinihana tsara, indrindra ny famatsim-bola amin'ny teti-bola 12 sy 2000. Izany no antony anoizana ny resaka sy ny tombatombana izay ho tanterahana amin'ny filan-kevim-pitantanan'ny FMI mialohan'ny mety amoahana any amin'ny volana Desambra amin'ny ity taona ity. Au mois de décembre de cette année. Tanteraka amin'ity taona ao anatin'ny teti-bola fanjakana 7 ny engagement fanjakana rehetrarehetra mikasika ny Arimady. Fa raha ny ao anatin'ny teti-bola 12 zany dia tsisy inona misoratra intsony tao ny mikasika ny Arimady fa ny fepetra rehetrarehetra ilaina zany azahoana hoe manomana any orinasa mpanjakana io zany amin'ny partenariat amin'ny Austral efa feno tanteraka raha ny resaka ara-bola io zany ao anatin'ny teti-bola 7 sy 2000. Hoahena ihany koa raha ny fanazavana ny fanampiana ara-bola atao amin'ny orinasa mpanjakana Jirama saingy tsy mbola voafaritra mazava ny kasika izany hatreto. À cet effet, il faudra accroître les investissements publics. Fa tokony ampitomboana ny fampiasam-bola mpanjakana, fehezana ny fandaniana amin'ny lafin'ny karama-mampiasa ary ahena ny fampindramam-bola indrindra ho an'ny orinasa mpanjakana Jirama. Ny teti-bola aloha mbola eo am-pandiniana fa efa misy ny fifanarahanay tamin'ireo manam-pahefana ka ny any tokony atao dia ny hanatsarana io orinasa io, ny fitantanana, ny fampihenana ny vola mba ho tanteraka hifanaraka amin'ny teti-bola mpanjakana. Pour assurer que les besoins de transfert soient conformes aux dotations budgétaires. Hotsindriny iraka ny tahirim-bola resam-pirenena tao anatin'ny tatitry ny asa nataony fa tokony rosoana haingana ny fampianana ny fandaniana sy ny fanatsarana ny fitantanana ny volam-panjakana. Isan'ny fepetra no resana tamin'ny fitondram-panjakana ihany koa ny fametrahana ny politika ny vola, ny fampiroboroboana ny sehatra ny famatsim-bola, ny fanatsarana ny fampidiran-ketra sy ny fahaiza-mitantana. No itsindry avy amin'ny mpamatsy vola io, nisy ny volavolan-dalàna napetraky ny governemanta eny anivon'ny parlemantera mikasika ny fiarah-miasa eo amin'ny sehatra resam-pirenena sy ny recouvrement des avoirs. Raha tsy ahivina ny 7 hatramin'ny 20 septambra nonana ny tanterahan'ny solitena ny tahirim-bola resam-pirenena Iraka teto Madagasikara. Nanohizana ny fitsirihana ho fijerena ny fepetra azona ny FEC na ny Fonds élargi de crédit. Nilaza ho tsy manana teti-bola anamboarana ny lalana eny avarabohitra Itosy izay mampimenmenina ny mponina ny ministeran'ny asa vaventy ho ny solombavambahoaka voafidy teny Atsimindano. Tapaka nandritra ny fivorian'ny solombavambahoaka sy ny ben'ny tanànan'ny teny Atsimindano ny fa ny vola CLD 720 no anamboarana io lalana io. Fanadadeny Andra Arson. Efa fotoana maro no nitaraina mponina no mifatsimbany lalana avarabohitra Itosy mivoaka ny Anosy zato iny. Saingy nilaza tsy manana teti-bola amin'izany ministeran'ny asa vaventy ho ny solombavambahoaka raha ary manarivo angy voafidy teny Atsimindano ka nanapa-kevitra ny solombavambahoaka roa voafidy teny Atsimindano sy ireo ben'ny tanàna fa amin'ny vola CLD 2017 no anamboarana io lalana io. Izay tena mampimenmenina ny olona mifaritra Tosy iny dia ny lalana eo amin'ny Saint-Pa mivoaka ery Anosy zato, ery amin'ny rond-point kely Anosy zato izy io efa nangatahanay tamin'ny travaux publics. Efa hatramin'izay mihitsy vao nanomboka lany député efa simba io dia nangatahanay tamin'ny travaux publics hatramin'izay ministra ny fandimby teo tsy nahazahoana fahafaham-po mihitsy ary tamin'ity faran'ity dia niteny mihitsy monsieur le ministre hoe tena tsy misy vola anamboarana an'io dia voatery zany izay nanapaka hoe satria efa akaiky ny fotoam-pahavaratra dia amotaka be indray io dia voatery zany dia hoe nanapaka zany ny ben'ny tanàna dia tao Atsimindano miaraka aminay député anankiroa sénateur moa tsy eto toerana fa io zany ny tetikasa tao 2017 amin'ny alalan'ny CLD lalana avarabohatra io. Manana olana ihany koa ny fambolena ny Atsimindano noho ny mbola tsy fahavitan'ny fifiloha vaky teny Fianarivy farany teo ireny. Miantso ny tompona andraikitra hanamboatra amin'izay ho fifiloha io ny solombavambahoaka ity fa tsy hijanona fampanantenana fotsiny ihany izany. Nanontany ben'ny tanàna hoe efa misy filazana avy eo amboarina, efa misy filazana tonga any hoe ao amboarina le fifiloha vaky eny Fianarivy nefa hatramin'izao mbola tsy manomboka ny asa zany dia niangatahanay zany mba hatomboka le izy fa tara be tsy isy dika ny anamboarana anazy rehefa tara be satria manjary
hiakatra indray ny rano dia zaravavita izy mila asa atao maharitra zany fa tsy isy ataona dia atao vonjy rano vaky eo foana fa mila fotodrafitrasa maharitra dia manainga ny tompona andraikitra zany raha oamboarina rehefa oamboarina le izy dia tonga dia ataovy aingana dia zao fefa mijaly ny mponina zany. Efa kaiky izao fivoriana ara-potoana faharoana teny mera rotonta ho iatrany ty solom-bavavahoaka voafidy tena tsy mindrano ity ka tsy tokony ny katsikatsi politika hitazomana seza no mahamaiky amin'ny fahefana-panatanteraka hodininina teny mera amin'ity fivoriana faharoa ara-potoana ity fa kosa ny sosialim-bahoaka izay tena mikorosofahana mihitsy ankehitriny izay mila vahaolana maiky noho ny rehetra. Tsy mbola mahafapo ny fivelaran'ny mpandraraha malagasy amin'ny tsena iraisam-pirenena ambany ny tampifandраisana amin'ny any ivelany antony voalohany raha ny fanazavana ny tsy fahampin'ny entimanana izay fototra ampivoarana io sehatra io. Michel Arnardo. Tsy mivelatra amin'ny tsena ny ivelany ny mpandraraha malagasy mijanona eto an-toerana avokoa ny 5.7 ny entana vokarina napetsaka aza ny lalam-barotra azo trandrahina. Isan'ny misedra izany ireo orinasa madinika sy salatsala na ny antsoina hoe petites et moyennes entreprises. Teboka maromaro no mipetraka olana tsy ahafahan'ireo mpandraraha malagasy misitraka izany fa isan'ny govana indrindra raha ny fanazavana ny tsy fisian'ny tosika arabola. Izay foana resaka hoe intégration régionale ambany satria PDB zany tsika nge sahirana le resabola foana amin'ny foana dia tsy fantatra koa ny etaety inona zavatra tadravin'le firenena ivelany izay ny ilaina ny fifandraisana miaraka amin'ny groupement professionnel zany fivondrona mpandraraha koa le venively ilaina zavatra satria tsika malagasy tsy dia mahafantatra zavatra hoe ilaina inona zavatra tokony ataontsika aiza ny famatsimbola zany daholo tsy ananantsika tsy dia mahavoa io zavatra io tsy dia manao tsy dia misy zavatra hitany mandeha any ivelany fa matetika ny entany miavelany miditra eto Madagasikara dia maty ny industrie malagasy. Tsy ireo mpandraraha rehetra araka izany no manana fahefana miditra eo amin'izay tsena iraisam-pirenena izay. Ho an'ny fifipamanana ny fivondronan'ny mpandraraha malagasy, ireo nosy manodidina aloha hatreto no tsena trandrahan'izy ireo. Taorian'ny Seychelles ny nosy La Réunion indray amin'izao no hitadiavana tsena. Tombony maromaro ny fanazavana trano no azo ny Madagasikara amin'ny fifandraisana amin'ny nosy La Réunion eo amin'izay sehatra ara-barotra izay. Zava ho azy matoa La Réunion dia hoe akaiky Madagasikara. Tsy alohanay mba misy hoe fifandraisana hoe fifandraisana ara-barotra amin'ny La Réunion toy izay mankany États-Unis izy ny akaiky ary koa mahatsara an'izy koa misy vola zany le teniko toa Interreg 63 millions d'euros vola io zany mbola tsy ampiasaina nefa io vola io zany afana zany approbroma ny fifandraisana La Réunion sy Madagasikara sy ny firenena amin'ny Indian Ocean zavatra zay tena ilaina zay tsika tsy mahafatra zay nefa misy vola amin'ny zavatra izay ny tsara hoe misy joint venture zany fiarah-miasany ny orinasan'ny Réunion sy ny orinasa malagasy ahitantsika zay famatsimbola zay. Raha tsy ahivina tafiditra tanteraka ao anatin'ny tetikasa Europeana Interreg isa taona izay mitetina 13 tapitrisa euro ity fifanarahana ara-barotra amin'ny nosy La Réunion ity. Mitana ny laharana fahatelo amin'ny fitombon'ny mponina aty Afrika ny tanàna Antananarivo renivohitra araka ny fanadadiana tombo avy roa eny ny isan'ny mponina eto Antananarivo renivohitra tato anatin'ny 7 taona mitombo avy telo eny kosa isan'ny mponina ivelany renivohitra fanadiny mioramanitra. Miazakazaka ny fitombon'ny isan'ny mponina eto Antananarivo amin'izao fotoana izao raha ny fanadadiana natao ho an'ny taona 3.770 manodidina ny iray tapitrisa ny isan'ny mponina manodidina ny Antananarivo ary tafiakatra 3 tapitrisa izany ho an'ny taona 2024 izany hoe fitombona avy telo eny mahatratra 4.700 isa-taona ny fitombon'ny mponina ho an'ny faritra manodidina ny Antananarivo renivohitra raha 3.500 isa-taona kosa izany ho an'ny eto Antananarivo renivohitra tafiditra laharana fahatelo amin'izany fitombon'ny mponina izany ty farany. Firenena fahatelo aty Afrika isika amin'ny fitombon'ny mponina Antananarivo chiffre mivoaka teo iny mampangofotra tokana zay satria fahatelo le toerana tsy afa mihetsika intsony lalàna dia milaza ny faritra Iva dia zao izy koa les constructifs zao dia lotissement tsisy permis de mahafantatra an'izay fa ny faritra avy efa lany Antananarivo Atsimondrano doublement 6,1% croissance tao anatin'ny calculatrice 2015 moins de 10 ans zany Antananarivo Atsimondrano doublé une population avaran-drano doublé
misedra olana ihany koa ireo mponina any amin'ny komina manodidina n'Antananarivo eo amin'ny fikarakarana ny andavarandrom-piainany. Mivangongo eto Antananarivo renivohitra avokoa amin'ny ankapobeny ny tolotra mamaly ny filan'ny mponina. Vita mononucléaire logistique hatramin'ny indépendance ka hatramin'io dia tsisy afa-tsy tato anatin'ny GIA avec zana centre administratif, centre économique, centre de service. L'élite de ville elle va faire une fois trottoir résidentiel. Mondialement, il vient à la ligne. Il a eu non, pro administratif autre, centre commercial autre, université autre, hôpital levé autre. Service énorme. Vokatry ny abetsaky ny mponina tsy ampy amaly ny filan'ny mponina ny tolotra misy eto an-drenivohitra ka isan'izany ny fitaterana, ny lalana, ny toerana natokana ialana voly sy ny maro hafa. Betsaka ny taxi-be mifamezivezy anatin'ny tanàn'Antananarivo sy ny manodidina azy kanefa avy amin'ny fotoana izay tena hoe ivezivezen'ny olona izany hoe heure de pointe dia mbola tsy mahasahana ny filan'ny olona izay hoe taxi-be rehetra izay na dia betsaka azy. Manoloana izany rehetra izany, ny fandrafetana ny drafi-pandaminana ny tanàna na ilay antsoina hoe plan d'urbanisme directeur no isan'ny vahaolana azo raisina. Ho an'ny tanàna n'Antananarivo manokana ohatra, tokony ho ferana ny fotoana ahafahana mitatitra entana mba hisorohana ny fitohanan'ny fiara. Apakitaka tsikelikely ivelan'ny renivohitra, ireo tolotra mifanaraka ny filan'ny mponina toy ny birao-mpanjakana sy ministera isan-karazany, ny hôpitaly, ny sekoly ambony sy ny maro hafa. Lafim-baovao hafa kosa indray dia Androany Tsirapitra no hiaina mivantana ny Tour du monde de la francophonie ny fahita lavitra TV5 Monde. Anisan'ny mandray anjara amin'izany Madagasikara. Eto Antananarivo no anatotosana izany ary etsy amin'ny gare Soarano no anaovana azy. Faradiny Michel Aranarzona. Firenena amin'ny teny sy mampiasa ny teny frantsay 30 no ampiana mivantana ny Tour du monde de la francophonie androany sy rahampitso isan'izany Madagasikara etsy amin'ny gare Soarano no anatotosana izany ho an'ny eto Antananarivo. Mariko aloha voalohany indrindra fa le Tour du monde zany amin'ny Zoma émission directe mihitsy izy io dia ho hita maneran-tany faly dia faly zay satria araky ny voalazako taorina teo gare Soarano patrimoine antsika malagasy anisan'ny tena malaza eto an-drenivohitra. Raha ny fanazavana tombony ara-toekarena no entin'izao fandraisany Tour du monde de la francophonie izao ho an'ny gare Soarano tombony indrindra eo amin'ny resaka fizahantany. Mazava ho azy fa maromaro mety ho tombony azahoanay le olona afaka mitsidika le toerana. Zay manana botika koa dia mety faly ny botika mandray ireo vahiny ireo satria misy botikana kiraro, akanjo, société maromaro koa miaton'ny gare Soarano. Tombony amin'ny rehetra dia fahafantarana Madagasikara koa mazava ho azy sy ny gare c'est la secteur aloha hoe site patrimoine manana ny lanjany tokoa eto an-drenivohitra. Amin'ny ankapobeny raha ny fanadihadiana natao mpizahatany vahiny no tena mpitsidika ny gare Soarano nandritry ny taona mamaritra ny ampahany betsaka amin'izany ireo mpizahatany sinoa maneran-tany ny fampitana mivantana ny Tour du monde de la francophonie singa iray entina mampahafantatra ny Madagasikara ny hetsika ara-kolontsaina tahaka izao. Ijany any amin'ny gare Soarano eny any isika anatin'ity fanadadiana manaraka ity ora vitsy mialohan'ny Tour du monde de la francophonie andeha mivantana eto amin'ny Cool TV sy ny TV5 Monde mo izany efa vonona mikarakara rehetra sy ireo mpandray anjara fizora faly. Rahampitso amin'ny 12 ora tolakandro ora eto amintsika no andeha hivantana eto amin'ny Cool TV sy ny TV5 Monde ny hetsika ara-kolontsaina le Tour du monde de la francophonie miainga etsy amin'ny gare Soarano. Tafiditra ao anatin'ny fandraisan'ny Madagasikara ny francophonie. Efa vonona avokoa ny fitaovana rehetra entina mampita izany, efa mipetrapetraka ihany koa ny fandrindrana, ny fandaharana iarahan'ny Cool TV FM sy ny TV5 Monde. Ao anatin'ny famerenana farany ireo mpanentana sy ny teknisiana tamin'ny fotoana nandalovan'ny mpanao gazety teny an-toerana. Et donc voilà, là on est exactement là où ça va se passer. Vous voyez, le plateau est prêt. Les caméras sont en place, les lumières. Eto amin'ny toerana anatanterahana ny hetsika isika zao.
io hitanareo vonina io ny plateau ny caméra sy ny jiro ihany koa efa ireny mipetrapetraka ireny ireo vahin'ny fandaharana sisa no andrasana io arinanareo ihany koa misy ireo teknisiana mamarana ny installation ancienne ho an'ireo mpanakanto zato isanjato ara-kolotsaina ny hetsika rahampitso nanasana mpanakanto marobe ry jojoby ry samuel ry kaila di bande dessinée hip-hop sy ny sisa iresaka sakafo ihany koa isika ny foie gras ny kolontsaina nentim-paharazana ihany koa tsy adino ampolony ireo vahinina saina iresaka kolotsaina ranoray. On aura une dizaine d'invités sur ce plateau qui vont nous parler de tous ces aspects culturels. Efa nanomboka androany ny fampitana mivantana ny Tour du Monde de la Francophonie manerana ny firenena 2020 izay niainga tany Paris mitohatra ny Montréal mandalo eto Antananarivo ary mifarana ny Kinshasa. Firenena 500 manerana ny kontinanta 5 ihany koa no andefa ny fandaharana. Manodidina ny 500 tapitrisa ireo tokantrano ahita ity hetsika ity maneran-tany. Ary Yvette Rasolo avy eto amin'ny Cool TV FM sy Sébastien Folin avy amin'ny TV5 Monde no manentana ny fandaharana ao anatin'ny 12 minitra anasongadina ny kolotsaina malagasy sy ny francophonie. Araka ny fanambina petrany tsy tsatra ny anomeny tsara hatrany sy izay ahafapo ny mpijerena ny tokantrano sy ny mpankafy ny Cool TV FM. Alohan'ny anarantsika ny toy ny vaovao, ireto misy dokavatra. Pour une gestion optimale de votre consommation carburant, choisissez la sécurité avec la carte Galana. Utilisable dans toutes les stations-service, zéro frais, pratique et sécurisé. Un système de paiement facile à utiliser pour une large gamme de produits et services. Disponible en prépayé ou en post-payé dans les agences Galana dans tout Madagascar. Facilitez-vous la vie avec la carte. Galana, notre énergie à votre service. Chez Géant du Meuble, toutes les tendances déco sont réunies pour donner le temps à votre intérieur. Salon en tissu à partir de 2 500 000 $. Pour agrémenter votre mobilier, pour concevoir, aménager et décorer votre salle à manger de manière originale, découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Et notre large choix de chambres à coucher pour une pièce cosy et design où coexistent l'intime et le repos. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tanzbat et Béorirk, téléphone 22 571 73. Mampiasa Telma dia mahazoka roapolo isanjato amin'ny fahana voalohany amin'ny M-vola mifanerasera amin'ny vidiny mora indrindra. Mampiasa internet 4G manerana Madagasikara. Mandefasa vola amin'ny alalan'ny M-vola, zany rehetra zany amin'ny alalan'ny tambazotra lehibe indrindra, miampy SMS ray isanandro ary amin'ny vidiny 500 ariary monja. Manatona Telma Shop na mpanjinara Telma miaraka amin'ny karapanondronao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Plus qu'une identité, c'est une valeur. Plus qu'un choix, c'est une passion. Le Salon de l'Auto 11e édition, organisé par le GCAM au CCI VAT du 5 au 8 octobre 2017. Nouveautés automobiles, rencontres professionnelles, achat de véhicules et accessoires. Participez à la tombola SMS en envoyant Salon Auto, espace non complet au 034 34 00 777 et gagnez une voiture neuve. Sponsor officiel, Telma. Partenaire officiel, BNI Madagascar, Total Madagascar. Le Salon de l'Auto 11e édition au CCI VAT du 5 au 8 octobre 2017. Pour une gestion optimale de votre consommation carburant, choisissez la sécurité avec la carte Galana. Utilisable dans toutes les stations-service, zéro frais, pratique et sécurisé. Un système de paiement facile à utiliser pour une large gamme de produits et services. Disponible en prépayé ou en post-payé dans les agences Galana dans tout Madagascar. Facilitez-vous la vie avec la carte. Galana, notre énergie à votre service. Stylo Flair. Stylo Flair manolotra anao Quiz School. Flair, stylo pour tous. Shoprite ny mora indrindra hatrany manolotra anao Quiz School. Manampy anao hatrany ny Cool TV sy ny Cool FM amin'ny fidiran'ny mpianatra ity. Ndao ilalao iaraka aminay fa bon d'achat 200 000 ariary maro no zarainy. Tsotra fotsiny, alefa samlarana 032 32 007 04 ny soratra hoe School, miampy ny anaranao feno sy ny adresinao. Fisarihana lehibe no karakarain'ny Cool TV FM amin'ny zoma 2 amby 20 septambra ho avy izao, ka mandraisa anjara sao ianao ilay tsara vitany.
Milamina tsara midina mpianatra miaraka amin'ny Cool TV sy Cool FM. Panoany Shoprite, Stylo Flair. Miverina eto amin'ny fampalalam-baovao isika taorian'ny commune Merimandroso ny commune Ambanivohitra Viliazo indray no nohizany teo anivon'ny vehivavy malagasy miara-miainga ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary teny an-toerana Iona Saina. Raha ho an'ny iray aman-dren'ny mpianatra ety amin'ny commune Viliazo, fandaniana ambony apanga amin'ny fotoana fidiran'ny mpianatra, ny sarandalana ivezivezena aty Andrenivohitra. Eo amin'ny 5,000 ariary no lany ho an'ny sarandalana. Ankoatra ny fanamaivanana amin'ny fitaovam-pianarana, nanamaivana ny fivezivezen'ny iray aman-dren'ny mpianatra ihany koa ny tsena nataon'ny vehivavy malagasy miara-miainga tany Viliazo. Fahitako vidina fitaovam-pianarana aloha mahafinaritra fa maratra dia tsy mandamy frais tonga tanàna ilay maro. Raha arina mpivarotra ety aloha dia mirarirary izy. Le misy tombony anay zany satria le fiainana misy sarotra moa makany Antananarivo izay mbola mandoa frais nefa eto izay tsy misy frais. Zay zany tombontsoa hoe hitanay mamety an'ilay izy. Dia tokony mikople fitaovam-pianatra satria mbo mahazo tokony azony fitaovana kople zany tokony azahoana fitaovana zany lany amin'ilay fivezivezena sy ilay atao frais dia mbo mahazo tombony ihany amin'izay. Mahafinaritra ilay fiaraha-miasa amin'ny ety ambanivohitra ohatran'izao. Misaotra anareo be dia be no fanampiananay eto amin'ny commune Viliazo tompoko. Toerana vehivavy malagasy miara-miainga satria na dia ny fandanana vezivezy raha tonga toerana izy dia vahaolana ho an'ny ray aman-dreny sahirana kely. Maivamaivana zany maivamaivana fampidirana satria na frère tsy misy hafa dia pansaka kely tsotsotra dia milamindamina ihany. Ia misaotra betsaka fa afaka mihitsy mifahasahiranana sady tsy mandeha lavitra ny olona sahirana. Moty atao tanàna ny andro tsy very ny raharahany tanàna vita ihany dia ohatr'izay izy sady misaotra malagasy miara-miainga zany. Ilaina ny fanampianan'ny ray aman-dren'ny mpianatra tahaka izao, hoy ny voalazan'ny solotenan'ny Antoko eny amin'iny commune iny. Dia mahafinaritra ny fahatongavana, ilay fikambanana avy eo amin'ny Antoko malagasy miara-miainga mitondra izay fitaovam-pianarana midimorary ety anivon'ny commune Ambanivohitra Viliazo zay. Satria hita mihitsy hoe mahazo aina ny vahoaka madinika amin'ny fampitaovana an'ireo mpianatra zany satria akatoky ny fidiran'ny mpianatra zao mezaka ireo ray aman-dren'ny mpianatra mamorona ny fitaovana ho an'ny zanany. Ka dia nilalianay moa ny fitohizana izay fiaraha-miasa zay mba ahafahan'ny vahoaka madinika zany ilay ray aman-dren'ny mpianatra mamatsy ireo fitaovana izay ilain'ny zanany amin'izao akatoky ny fidiran'ny mpianatra zao. Zay moa nilaliana nitohizana izay fiaraha-miasa zay. Commune maro no efa nanatanterahany teo anivon'ny vehivavy malagasy miara-miainga ny fivarotana fitaovam-pianarana toy izao. Ho avy ny amin'ireo toerana hafa hoy ny tompon'andraikitra eo anivon'ny VMMM toa ny eny Andoharany Fotsy, Ambotrolo Mahitsy sy Andramasy. Anohizantsika ny vaovao dia manan-karena eo amin'ny lafiny maro ny faritra vadovavy fitovinany singana manokana ao anatin'izany ny voly fanondrana misedra olana nefa amin'izao fotoana izao ireo tantsaha amin'ny famoahana ireo vokatra. Manorana efso. Manan-karena voly fanondrana ny faritra vadovavy fitovinany. Eo amin'ny lafiny ara-pizahantany miavaka ihany koa iny faritra iny amin'ireo faritra maro azo tsidihana toy ny parka Ranomafana sy ny kanaly de Pangalanina. Tsy ambakan'izany ny arena kibony tany amin'ny fisian'ny Beril, Tourmaline ary ny Emeraude. Amin'ny faritra Savay zao dia rehefa tonga ny famokarana vanily aty amin'ny faritra vadovavy dia tonga aty daholo zareo ireo. Ary ny tena mahatsara an'izy le taux de vanille iny zany tena hoe mahafeno tsara le feno tatakiny ny tsena iraisam-pirenena. Ary ny aksa faharoa dia ny resaka efa voalaza teo ihany le resaka tourisme. Voalaza teo iny mana ny commune rurale any Ranomafana zahay zay misy ny parc national, mana ihany koa zay ny canal de Pangalana. Isan'ny mampalaza ny faritra io ny resaka voly-jirofo, ireo voly lavanille, ny café, ny letchi, ireo voly fanondrana toy ny cannelle, ny poivre. Ary koa ny ao amin'ny aspect culturel manana ny mampiavaka azy izy raha tsy tena ho renireny tombolo. Na eo azy izay arena amin'iny faritra iny izay, mbola olana ny fotodrafitrasan'ny fitaterana. Nazotra an-dalamby fianaratsoko test izay manampibetsaka ireo mponina amin'ny famoahana ny vokatra azy, efa 20 andro izay tsy nandeha. Noho ny tsy fisian'ny Seranatsambo ao Manakara ihany koa, tamin'ny taona 20 sy 2000 no nisy ny fanondranana letchi farany tao Manakara.
Mangeteta mafy ny amin'ny mpanjarana fisokafan'io seranatsambo io efa nanantona an'ireo talier généraln'ireo ADEMA ACM reny tenanay ary vao afaka omaly any resaka tamin'ny talier général ny ADEMA efa tranainy le lomasiny efa tranainy daholo ireo pièce ao anatiny ka raha ihany eny ny lomasina miasy raha voakatinao koa io FCE io a reny vokatra reny reny fruit voankazo reny voly-fanondrana reny tsy tafiditra aty Manakara izy reny satria iny ihany ny lalana ahafana mamoaka an'io vokatra io ka raha mikatiny ny lalana iny ny FCE iny tsy tonga any Manakara ny voankazo ny anona rehetrarehetra. Eto Madagasikara mbola ny 700 ny tany azo ambolena ihany no voatrandraka amin'izao fotoana izao ary mbola misy 400 hektara no mbola azo anitarana ny voly-fanondrana. Isy ao Manakara faritra Vatovavy Fitovinany ny 3 hatramin'ny 5 Novambra ho avy izao ny foara natao ampahafantarana ireo arenara ekonomika ara-kolontsaina mampalaza iny faritra iny. Tontolon'ny fahasalamana kosa indray dia aretina sorohana tsara ny Alzheimer araka ny fanehoan-kevitra ireo tompony andraikitra mitaiza sy mikarakara ireo olona marary nyty aretina ity araka ny fanadadiana mahatratra 703 ny malagasy no tratran'izany ny taona 2024. Mioramanitra. Nahitana fiakarana ny isan'ireo olona tratry ny fikorontanan-tsaina tato anatin'ny taona vitsy araka ny tatra avy amin'ny Alzheimer Disease International. Ho an'i Madagasikara manokana efa mahatratra 703 ny isan'ireo olona tratra ny fikorontanan-tsaina ho an'ny taona 2024 ka tafiditra anatin'izany ireo olona marary ny Alzheimer. Hatreto aloha mbola tsy fantatra mazava ireo antony mahatonga io aretina io na efa maro aza ny fikarohana mifandraika amin'izany na izany aza fihetsika maro no azo atao hisoroana azy. Azo atao fotsiny gamba ho an'ny olona izay mbola tsy eritreretina hoe vo dia tsara hoe hiteny hoe soroana tanteraka angamba mety ho diso fa alavirana le aretina amin'ny alalany hoe fampiasana ny saina tsy amin'ny olana akory izany fa manao ohatry hoe mot croisé, mot fléché, manao exercice mental moa mialatsy indrindra amin'ilay teny vahiny. Eo ihany koa ny fifaneraserana amin'ny olona fa tsy mitoka-monina ny an-trano. Eo ihany koa ny fitandremana amin'ny sakafo ohatry ny amin'ny aretina rehetrarehetra zany hoe mihinana sakafo ara-pahasalamana dia manao fanatanjahantena matetitetika. Raha tsy ahivina androany no nankalazaina ny andro maneran-tany adina amin'ny aretina Alzheimer. Nanamarika izany manokana ireo fikambanana misehatra amin'izy ity tamin'ny alalan'ny varavarana misokatra ho fampahafantarana io aretina io, ho fampahafantarana ihany koa ny fomba fikarakarana ireo olona marary. Noho ny fisian'ny resaka mandeha amin'ny fiparitany aretina pesta tao amin'ny tapitananan'ny Tomasina tsy maharaka ny fitsabonana sy ny fanafody tany an-toerana. Nisy ihany koa ny fanararaotana mampiakatra izany. Nisy araka izany fitsabonana maimam-poana nataon'ny fikambanana tsy miankina iray. Nisy ihany koa ny fanadiovana faobe ho izay ho tanterana sabotsy ho avy izao. Fanampanazavana. Marary aminahy dia fanifanimaso dia marinindrina kely dia marary tratra mandeha misy zavatra mandeha aminay. Fanjanany dokotera tsara be za dia misy tension izy nenao dia nitsapainy dia nameny tension. Tonga eto amin'ny fitsaboana maimam-poana aketo zay dia faly sady ravo na fanafody betsaka. Malaza le fisian'ny valinaretina peste eto an-tampon-tanànan'i Tomasina dia nagnano an'ity zay nampilazana ny voaka jiaby eto an-tampon-tanànan'i Tomasina zay sahirankirana amin'ny entimanana satria ny fikambanana zany sady manao fizaham-pahasalamana no mitsabo maimam-poagna. Amin'ny sabotsy ho avy zao zany tsika agnadio tanàgna eto Tamatavy, agnadio ny lalagna lehibe indrindra eto Tamatavy ary agnampy ny commune amin'ny fagnadiovana ny tanàgna. Tsy hoe akory tsy mahavita ny asa ny commune, tsy zay. Atahoragna mananontany amin'ny peste ka dia hiaraka agnadio tanàgna tsika satria iloto io ny tegna rangory fotony afo miteraka karazana aretina jiaby. Andro iraisam-pirenena ho amin'ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana ny andron'ny 1 septambra. Araka izany tsy misy ny fampandrosoana raha tsy misy ny fandriam-pahalemana fanadidina na rindra andriamaeva.
Miantoka ny fampandrosoana ny firenena ny fandriampahalemana indrindra fa eo amin'ny sehatry ny fizahantany raha ny fanazavana voaray. Fiainana ao anatin'ny fitoniana sy tsy fitaintainana no tena ilain'ny mponina. Ny zava-misy anefa tsy teto Madagasikara izany filaminana sy fandriampahalemana izany. Miaina anaty fitaintainana andro aman'alina ny vahoaka. Ny tsy fahampiana sy ny fahantrana no manjaka eto amin'ny firenena no antony tsy fandriampahalemana. Raha ny fahitana azy angambany izay mahita hoe tsy fahampiny ny resaka communication satria eo koa ny tsy fahampiny ny eto manatanteraka izay any amin'ny toerana lavitra izany nefa ny amin'izao izany tsy dia ny lavitra intsony koa raha fa na akaiky ara dia misy foana tsy fandriampahalemana. Ka ny fandriampahalemana aminay dia isan'ny fototra anankiray mba ahafahana mampiroborobo ny fizahantany izay. Dia fizarana mamy mba entina ilazana fa ny fandriampahalemana dia ilaitsika ary marina fa tsy lavorary loatra izy raha eto amin'ny tany sy ny fanjakana fa anjarantsika tsirairay avy kosa no aoka nindraindra an'ity resaka fandriampahalemana ity satria tsy afaka andrositsika tsirairay avy raha tsy ao anatin'ny fandriampahalemana. Firenena milamina tsy misy tebotebo no tena azo anjikana ny fandriampahalemana ho an'ireo olom-pirenena nanontaniana mikasika izany. Tsy mbola hita eto Madagasikara nefa izany na an-tanan-dehibe na amin'ny toerana ambanivohitra. Miadana sisika fitotaba mitondra tsara vahoaka entina sy manakorotana sy manohitra. Zao zao milamina tsara zany zany hoe mandeha ara-drano zany na da mitondra dia entiny ampahasorana ny fianakaviana dia zay mitateraka ilay hoe filaminana sy ny fizarana milamina zany. Safa manokana raha asa tena na an-tanan-dehibe io na eny amin'ny lalam-pirenena io indrindra moa fa ny any ambanivohitra araka ny feore isan'andro zany tena mampikaikaiky amin'ny malagasy zany amin'izao fotoan'izao. Misy ifandraisany amin'ny zava-misy ara-pitondrana ve tsy fantatro fa constat fotsiny aloha zany dia zay ny fahitako azy. Tsy misy fampandrosoana raha tsy mandry fahalemana ny tany. Mbola mila ezaka goavana izany raha ny eto Madagasikara. Ny politika ao amin'izay fametrahana ny fandriampahalemana maharitra izay no takiana amin'ny mpitondra raha ny hevitra nisongadina ihany koa tamin'ity andro ho fanamarihana eran-tany ny fandriampahalemana ity. Tontolon'ny kolontsaina androany teny amin'ny tranobe Ambohimanga nisy ny fangatahana tsodrano, nisy ny fizarana nofokena amin'ny tapihavana tamin'izany fanadiny miantana andriana. Solitena avy amin'ny foko 120 izany hoe ny foko 20 miampy ny foko talanana, anjoaty, anosimboangy, ny andriana samihafa sy ireo nasaina rehetra saika tonga nanatrika ny fankalazana ny santatra Ambavarano natao teny amin'ny tranobe Ambohimanga na ny tranovola ny Asim-piandrianana. Ara-pomba malagasy tanteraka ny fangatahantsodrano ny taom-baovao iraisan'ny malagasy rehetra ny tanterahana androany. Ny zavatra lehibe indrindra dia ny fankatoavan'ireo hasy-mpanjakana velona ankehitriny ara-drazana manerana ny Madagasikara tsy hanavahana dia tonga hanasina sady hitsodrano an'izay vanim-potoana izay hoe mba natao isy vanim-potoana anankiray iombona ny malagasy hanajariana ny sotoavina sy ny kolotsay-pirenena mahagasy dia no tenenina moa hoe androany no nanaovana ny fionana eto amin'ny nofokena amin'ny tapihavanana. Mozika, fiaraha-misakafo, fizarana ny nofokena amin'ny tapihavanana no nanamariana ny fangatahantsodrano, fanajariana ny sotoavina sy ny kolontsainam-pirenena malagasy, ny famerenan-kasina ary fanehoana ny fihavanana kosa no tanjon'ny fankalazana ny taom-baovao malagasy iraisana raha ny fanazavana. Mbaoko izay ny zavatra fanarasarahana an'ity firenetsika ity sy ny fitandrahaniona ny aren'ity firenetsika ity. Oko izay, oko antsika rehetrarehetra eran'ny Madagasikara izay tonga eto dia firaisam-pirenena, fihavanana, fifankatiavana mba ho iverina ny asitsika malagasy. Amin'ity taona ity moa dia hoe dia hoe loataona fierenan-kasina zany hoe ilay asitsika izay nipotipotehan'ny fanjanantany sy fanjanantsaina sy ny fanjanana maro samihafa amin'ny endriny maro samihafa ankehitriny kosa dia arenina ho ampiakarina
ary tokony hiainan'ny vahoaka malagasy ray manontolo dia satrapavarany zao lalona zao. Ankilany manandanja eo amin'ny fiarahamonina tsirairay ny fitondrana ara-drazana saingy hatreto tsy mipetraka araka ny tokony ho izy izany raha ny fanazavana trany no ireo mpitondra sasany izay manao izany ho fitaovana ara-politika. Fa zadiny fa manerana ny nosy dia mbola misy ny fitondrana ara-drazana izay mbola toteny eo amin'ny fiarahamonina, tsy hoe mbola toteny fa tena toteny eo amin'ny fiarahamonina. Anefany considérena sur place fa aty amin'ny fanjakana foibe atao tsinitsiny ny fitondrana républicaine matetika dia manao fitaovana politika ny fitondrana ara-drazana rehefa ilainy dia atonony fa rehefa tsy ilainy sy raha iny. Raha mpitso faharoa amby roapolo ny volana septambra no ankalazaina voalohany ny taom-baovao malagasy iraisana. Izay ivona fa tsy mampiova ny fankalazana samihafa ataony isam-poko ity lanonana tanterahina rahampitso ity. Izy mandritra ny fotoana ny fitokanana ny tsangam-bato na horonam-bato ny firaisamopirenena eto Antananarivo. Vaovao ara-panatanjahantena dia efa tafaverina eto Antananarivo ny talata teo ireo malagasy nandray anjara tamin'ny fifanana UTOP tsara ny vokatra raha ny nambarany tompon'andraikitra vadiny manorana Evson. Ny isa fito ny mpifaninana malagasy nalefa ny solotenan'i Madagasikara tany ivelany tamin'ity taona ity. Tany Frantsa, Maurice ary La Réunion ny fifananana nandraisana ireo atleta malagasy anjara. Ireo nahazo voalohany tamin'ny ultra trail teto an-toerana ireto ny solotena any Madagasikara ireto. Nahafapo amin'ny ankapobeny vokatra raha nambaran'ny mpikarakara. Nahafana anjery ny avy teknikan'ny atleta malagasy ny fandefasana azy ireo tany ivelany. Marana moa zany ny édition 2017 ny top satria moa zany lasa tamin'ny verina tafody tamin'ny talata lasa teo le mpifaninana telo izay nalefatsika nazakazaka tany Frantsa zany tamin'ny ultra trail des Vosges, zany hoe zareo zany le anisan'ny voalohany tamin'ny ultra trail UTOP tamin'ity taona ity dia ny famaranana moa zany fandefasana zareo mazakazaka ny ivelany dia karazany hoe vita amin'iny zany ny fikarakarana moa zany ny UTOP tamin'ity taona ity ka azo lazaina hoe mahafapo ny vokatra satria ho an'ireo mpifaninana fito zany nalefa tamin'ity taona ity nankany ivelany misy nalefa tany La Réunion, misy nalefa tany Maurice dia misy nalefa tany Frantsa zany le telo farany teo. Nanana olana teo amin'ny lafin'ny ara-pitaovana ny iray tamin'ireo mpilalao malagasy ka disqualifié. Araka izany na tokony nandrombaka ny laharana voalohany azy, ny laharana faharoa indray no nandrombaka ny laharana voalohany. Raha tena izy zany tokony hitondra sakodoa zay ndraiky le monde izy dia resaka marika ny akanjo rehetra anaovana ihany koa tokony mitovy daholo ma fa za tsy mitondra sakodoa mokoa marika ny akanjoko tsy mitovy dia première zany tamin'le course 4h10 teo nanaovako an'le 42 km dia première tamin'ny rehetrarehetra fa disqualifié tamin'izay resaka matériel izay dia deuxième place no nakatra première. Ho tanterana ny faefatra, ny fahadimy ary ny fahenin'ny volana May 2024 ny andian'ny fahafolo amin'ny trail eto Madagasikara. Isy ny fanavaozana ireo loka omena, ny lalana hodiavana ary isy ihany koa ny trail natokana ho an'ny ankizy na ny zaza trail. Maresaka iraisam-pirenena dia manomboka miaina ankehitriny ny herin'ilay ouragan Maria nandalo tao Porto Rico raha ny vaovao voaray farany namela takaiatra betsaka nefa izany tapaka tanteraka ny herinaratra any an-toerana. Validina amin'ny sariny France 24. Tato anatin'ny 70 taona ity rivo-doza ity no nahery-indrindra nandalo tao amin'ny nosy Porto Rico. Maro ny fampitehana nateraky ny fandalovan'ny ouragan Maria tany Porto Rico. Nanodidina ny 500 kilometatra isan'ora ny fitsokan'ny rivotra nentiny, nanapaka ny hazo saika tamin'ny lalana rehetra, misy ihany koa ny lalana tondraky ny rano. Ny tafin'ity trano ity izao tsy nahazaka ny fitsokan'ny rivotra. Tapaka tanteraka ny herinaratra any amin'ny nosy Porto Rico amin'ity alakamisy ity.
Tena ity ny ouragan naherin-drindra niainako. Nandritra ny 30 taona izay ny niaina teto Porto Rico, izany hoe efa niaina ouragan ihany izay fa ity ny tena naherin-drindra. Nialakaloka ato amin'ity hotely ity aloha izahay fa ny tabataba mbola mafy dia mafy. Nahaino fitaratra vaky izahay, nionja ny rano mikapoka ny varavarankely. Efa nidina an-tsehatra ny mpamonjy vono ao amin'ny renivohitra San Juan manadio ny lalana. Nangataka tamin'ny filoha Amerikana Donald Trump ny gouverneur ny Porto Rico mba hametrahana ny fepetra ho an'ny firenena miaina état de catastrophe ho an'io nosy io. Efa niaina nanomboka omaly hariva ny herin'ilay ouragan Maria ary efa niova ho sokajy faharoa. Ny morontsiraka atsinanan'ny République Dominicaine indray ankehitriny no ahina ho lalovany. Hatramin'ny alatsinainy teo, 10 no efa fantatra fa namoy ainy tamin'ny ouragan io. Alohan'ny sarana dia averina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Tsy mitsaha miakatra ny fanehoan-kevitra avy amin'ny antoko politika sy ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fikasan'ny mpitondra ikitika ny lalam-panorenana. Raha atao izany dia tetika hitazomana seza hoy izy ireo. Ahenina ny famoaham-bolam-panjakana makany amin'ny orinasa JIRAMA sy Air Madagascar amin'ny taona 2024 raha nambaran'ny iraka ny tahirim-bola iraisam-pirenena teto amintsika. Androany sy rahampitso no iaina mivantana ny Tour du Monde de la Francophonie ny fahita lavitra TV5 Monde anisan'ny mandray anjara amin'izany Madagascar. Eto Antananarivo no anatotosana izany etsy amin'ny gare Sorandro ary mandeha mivantana ihany koa eto amin'ny Cool TV FM. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrany ianao manaraka izany sorana manokana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovaon'ny Cool TV amin'ny alalan'ny FM Toamasina DSTV Antsiranana ary TNTV Fianarantsoa. Soavy mandry daholo tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Ni vaovao. Bonjour. Bonjour. Naraina teo, ni vaovao, niaraka tamin'ny bonjour. Juantsika jiaby.